Nototosaina tamin'ny fahenina ny volana oktobra ary tsy mifarana raha tsy omaly efatra ambin'ny folo volana oktobra tany Tsirony Mandidy ny fiadinana tompon-daka Madagasikara eo amin'ny taranja basketball sokajy valo ambin'ny folo taona latsaka midina na lahy na vavy mivoaka am-pandresy teo amin'ny sokajy vehivavy ny Mbitol Raniona tamin'ny Lucardo samy avy eto Analamanga tamin'ny isa valo amby valopolo no enina enimpolo ary ny lehilahy kosa dia nampiondrika tamin'ny isa dimy amby enimpolo no dimy amby dimapolo panier dimy ny elanelany ny serasera vakina karatra nampiondrehan'ny Dream Team tamin'ny izany lalao famaranana izany tonga eto amintsika eto ny filohan'ny club Dream Team avy hatrany dia resadresaka isika nanahoana ny fandraisana anjara ny U18 raha ny Dream Team no resahana tamin'ity fiadinana tompon-daka Madagasikara ity. Raha jerena tokoa ny score rehetrarehetra izay nataon'ny Dream Team dia ohatran'ny hoe be dia be satria tamin'ny fanitsanana zany dia tonga isa 90 tonga 100 foana ny Dream Team fa nanomboka teo amin'ny atsasadalana zany vao ambaniny score satria mafy ny adversaire Mbitol no resin'ny Dream Team tamin'ny demi-finale dia iny moa zany serasera no resin'ny Dream Team tamin'ny finale efa manomboka reraka ny mpilalao fa niezaka fa tanatina somary nikirotana kely zay tao anatin'ny ray volana farany zay satria mpilalao anay anankiroa mahay indrindra zay raha ny mpanao basket mahafantatra moa zany sitraka sy loika zany ny meilleur joueur anay anankiroa dia lasa nandeha nianatra tamin'ny volana septembre dia natsiary banga tokoa ny Dream Team fa nefany niezaka na ny mpilalao na ny mpanazatra na ny karakara zany dia tonga amin'izao tanjona mahafinaritra zao tapitra ny saison ny 2018 anay zany. Raha jerena ny lalao famaranana omaly Analamanga anankitelo no nanao famaranana vakina karatra anankiray midika ve zany fa mbola fehezina Analamanga tanteraka ny taranja basketball. Tsy hoe fehezina Analamanga fa tamin'ity taona 2018 ity voatsara ny résultat ny Analamanga fa hatrizay zany dia eo amin'ny lehilahy aloha ny resahako eo amin'ny lehilahy zany dia ny avy any amin'ny faritra foana no ataoko hoe nanjaka fa mety anisany nazahoan'ny Analamanga vokatra tsara tamin'ity taona ity tamin'ny sokajy rehetra satria ny Dream Team dia nahazo tompon-daka anankitelo be zao tamin'ny latsaky ny 20 taona dia iny tamin'ny latsaky ny 12 taona iny dia tamin'ny latsaky ny 14 taona zany Dream Team dia champion de Madagascar foana U16 sy ny U12 izy zany tsy nahazo champion de Madagascar NMB koa zany ny Dream Team dia raraka teo amin'ny ampaefadalana ihany keo. Tika zany zay fa tsy mbola tafakatra amin'ny NA ny Dream Team. Mbola tsy tonga amin'ny NA ny Dream Team satria atao hoe na dia efa folo taona teo eo zany Dream Team no nisy ny vocation ny Dream Team dia fampianarana club formateur hatramin'izay zany izy dia ohatran'ny hoe manome an'ireo club rehetrarehetra ireo fa zao vao nanomboka roa taona vao nisy fanavozana kely dia efa mieritreritra zany zay fa hiditra amin'ny sehatry ny NA amin'izay amin'izao fotoana zao fa tonga le fotoana efa manana mpilalao be dia be ireo U20 U16 U18 ireo efa lehibe daholo ireo efa afaka miatrika amin'izay ireo amin'ny herintaona hiatrika an'le NA. Tiana manamarika ho antsika ny tokantrano fa ny fahavalo ambin'ny folo ny volana oktobra ho avy izao hatramin'ny fahavalo amby roapolo volana oktobra dia ataony fiadinana tompon-daka Madagasikara etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena etsy Mahamasina amin'ny sokajy NA na atao amin'ny teny tsotra hoe zareo amin'ny première division zany amin'ity taranja basket ity zany hoe fararanondanonana tanteraka ny basketball amin'ity volana oktobra ity farana ozy ianao teo ny saison raha ho an'ny Dream Team misy antony manokana ve no mahatonga an'ilay Dream Team tsy mbola misy vehivavy ao anatiny nefa ny raha Dream ny resahana vehivavy anisany manofinofy ihany koa zay misy ny mahatsara an'ilay Dream Team tsisy vehivavy izy dia mba vehivavy manodidididina an'ilay bandy kely eo zany mba manofinofy an'ilay bandy kely fa tsy mifampanonofy mifanadala ao eny marina aloha zany fa fitaizana ny ao anatin'ny basket
kanefa ny ihany koa noenty manana koa mbola manifinify ihany raha ny club ny Dream Team mihoatra amin'ireo club sasany mifaninana amin'ny Dream Team mbola tsy zakany Dream Team zany amin'izao fotoana izao aloha no manana kategoria sady manana lehilahy ny vehivavy fa lehilahy foana aloha zany mbola karakaraina hatramin'izao. Misy firy zany zao ny mpilalao basket amin'ny kategoria rehetra toute kategoria manana mpilalao eo amin'ny 500 eo zay ny tezaina eo zany ny somary masahirana anay satria manomboka hatrany amin'ny U12 zany mandra-patongany amin'le kategoria senior le 1B zay le hoe deuxième division de misy tanora eo 500 eo zay zany karakaraina isan'andro zany misy foana ny entraînement. Misaotranao nanaiky ny vahiny teto Midi Magnifique. Misaotra ny Midi Magnifique sady nahazotrano tsara tare vaovao be. Dia mirary soa indrindra miandry ny arrosage zany Midi Magnifique sy ny télévision malagasy avy amin'ny Dream Team asa roviana fa dia fety be foana vokatra tsara foana no azon'ny Dream Team nandritra izay fotoana nilalovana izy.